Ho an'ny tany Mahajanga kosa indray dia tafavoaka ho eo amin'ny dingan'ny manasa-dalana ny Jet Mada sy ny Fosa Junior izany, izay ny Jet Mada moa nandresy ny Hotivana Ambatondrazaka tamin'ny isa 3-1 ary ny Fosa Junior kosa nandresy ny Tam Port Bergé tamin'ny isa 4-0. Nisy savorovoro ity lalao tany Mahajanga ity satria dia tsy faly noho ny tsy fampidirana azy ireo hijery ny lalao ny mpijery tao Mahajanga dia niafara tamin'ny tora-bato izany. Avy eo nefa dia nitohy ihany ny lalao ary dia vita hatramin'ny farany ny lalao roa izay natao tany Mahajanga dia nijery am-pilaminana ihany koa ireo mpijery marobe tonga tao amin'ny kianja Rabemananjara. Tafita amin'ny dingan'ny manasa-dalana ny ekipan'ny Jet Mada avy any Itasy rehefa nandresy ny Otivana Ambatondrazaka nandritra ny ampahefa-dalan'ny Telma Coupe de Madagascar tany amin'ny kianja Rabemananjara. Resin'ny Jet Mada tamin'ny isa mazava 3-1 ny Otiva. Ny Otiva no nanokatra ny isa tany amin'ny minitra faha-29. Minitra vitsy tsy hifaranan'ny fidirana voalohany dia voasahalan'ny Jet Mada ny isa teny amin'ny solaitrabe tamin'ny alalan'ny Riva, iray no iray ny isa teo, izay nentin'ny rototan'ny ala sasatra. Teo amin'ny fizaram-potoana faharoa dia nanova tetikady ny mpanazatra ny Jet Mada nanafaingana sy namezivezy ny baolina ka mora foana ho azy ireo no nampiditra baolina roa tamin'ny alalan'ny Tsiry, penalty, ny baolina iray tafiditr'i Tsiry, 3-1 ny isa teo. Tany amin'ny minitra faha-80 tsy hifaranan'ny lalao, kely sisa dia natsahatry ny mpitsara ny lalao teny ambony kianja. Raikitra ny sakoroka, narahana tora-bato avy amin'ireo mpijery taty ivelan'ny kianja izay tonga teny ambony kianja mihitsy. Tsy faly ireo mpijery noho izy ireo tsy afaka nijery ny lalao, koa dia izay no nahatonga ny tora-bato avy aty ivelany. Araka izany, tsy nanaiky ireo mpijery raha tsy tafiditra tao anaty kianja ka afaka nijery baolina am-pilaminana. Nitohy ihany avy eo ny lalao an'ny Jet Mada sy ny Otiv. izay tsy niova intsony ny isa teny amin'ny solaitrabe ka nahazoan'ny Jet Mada ny tapakila ho any amin'ny dingan'ny manasa-dalana.